Dia ny hiram-pirenen'i Olga mihitsy no nisantarany fiarahana miaraka amintsika tamin'ity anio ity an. Olga moa izay nafarana manokana avy any Seychelles. Mangataka anao Olga hidina ety ambany. Ho tsenaiko mihitsy ny anao miaraka amin'ity talon ity an. Moramora ihany. Tonga soa ianao. Ie, mazahoa toerana. Ny olona rehefa tonga soa an-tanindrazana izay, na izy manao pop na izy mihirahira, fa anao kosa angatahanay mba handihy kely Olga. Raha misy afaka ampandihizana kely eo zalahy ho marik'izany fahatongavany eto amin'ny Coulisses TV izany an. Mangataka anao izay handihy Olga. Anao hitsangana. Aleo anao sehatra mihitsy. Tsy fantatro izay alefandrareo aloha izany fa ny tena malaza be tany Seychelles izany dia le Gangnam Style fa angamba tsy satria Ah, hita ny Gangnam Style isika. Mety ohatran'ny ahoana marina olo gahanao Gangnam Style zany? Anisan'ny manana ny maro. Ao ry zalahy. Misisika. Avia ranga ty miaraka amiko e. Avia. Et puis t'es beau, tu vas aller. Ouais. Non, non, ok, c'est ok, c'est. Ok, c'est. Pampandroky ah, ie. Ie. Zay le hoe hiaraka tsy haditra aminao za hamakivaky tonia. Ndry.